Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Papote à mini prix avec tes potes et ta famille. Avec Mouratim, toute la journée, tu as 60 minutes et ou 60 SMS et ou 60 mégas pour 1000 arrières vers tes trois numéros Friends and Family. Tape le dièse 322 étoile 26 dièse. Zao tena vaovao farany. Zany ala, zany ala ny karafantsika mirehitra zany nga tsy aloha. Karafantsika ahoana aloha ty? Karafantsika ahoana? Henoy tsara le izy aloha. Mirehitra hono ny ala any Ankarafantsika. Aiza io? Tsy maniniko. Any amin'ny lalan'i Mahajanga. Tssss, inona moa ny olana amin'izany amin'izay dia hoe io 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 tonga amin'ny resaka hoe dory ny ala handositra ny biby e! Dia handositra ny biby dia handositra dia tsisy ala intsony eto na ariary ary dia ahoana? Dia iza ny handositra? Dia tsisy biby intsony ko. Tsisy biby intsony ahoana ry tia? Tsisy mampitahotra intsony amin'izay eo amin'ny Rosemary. Hay ve ry lahy biby mampitahotra? Ah, amin'izay tsy misy intsony ko. Ah, ny tena mampalahelo amin'io dia ny biby. Zay vao ny olombelona manaraka ihany. Tadidio a! Zay, tadidio, tadidio. Fa raha ringana ny ala dia mikorontana ny toetr'andro, dia tsisy orana intsony, maina ny tany, tsisy vokatra, aiza elah ny aina? Aiza ny ifandraisan'izany ny lanitra ary ambony ary ny tany aty ambany aty ny aty maiky ny any ny tsy andatsaka? Eh, izay no mahavoa antsika Malagasy. Ny ny ala mitangorona no mahatonga ny rahona. Ny entona, entona. Ny entona. Entona miakatra. Ny rahona mahatonga ny orana. Rehefa tsisy ala dia tsisy rahona intsony eo. Ka tsipahanareo zany ny mangarahara? Ah, tsipahanay zany. Mangarahara ahoana? Mangarahara tonga dia tsisy ala intsony eo, tonga dia miharihary samy mifankatazana eo. Dray, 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 mandrora amin'ny tsy lany zany valy e. Ie. Ary rehefa tsisy intsony io, tsisy intsony ny vorona. Nefa io sakafo tena tiako io vorona io. Nao koa hatrany mba mahalala anaram-borona ny Ohatra hoe, vorontsiloza. Inona no idiran'ny vorontsiloza amin'ny ala may? Anaram-borona kosa no Anaram-borona nanontaniana teo. izany io. Vorontsiloza. Vorombazaha. Vorombazaha. Vorondolo. Inona? Vorondolo. Vorondolo tsy mba vorona. Voron-dreniko efa manomboka mivoroko. Ka izao zao ary, zao ary, zao ary fa toa hiditra amin'izay tsika. Milazà anaram-borona sisy hoe vorona. An'lah. Dokotra. Inona koa? Sarin-dokotra. Akoho. Tiako. Akoho vorona ka. Ay. Satria zay le teny malagasy hoe akoho amam-borona. Ay, Manana elatra. Amam-borona. Ah, inona dikany? Amam- Karazana vorona hafa mihitsy le ama io. Ay, ah, ah, inona ary? Ah, ah, hitsikitsika. Tsy mandihy foana fa ao raha. Goaika. Ary mba miteneno ty e. Iza? Tsy mahay akory ny body Za ve? manadinadina io. Tsy henoy tsara ny lazako azy. Fody, tsikirity, ah, papango. Raha milaza dimy ialahy mihoaka ary zato. Averiko, fody, tsikirity, papango, tsiriry, angaka, akanga. Ankoay. Ankoay. Siketry be. Eh, fa ny anona moa tena hafa mihitsy ny vorovoron-kena e. Vorovoron-kena ve le te ho vorona? Za ve malalaka efa misy hoe voroko. Ka inona ary any atao za mba hiarovana an'ity bibibinareo Misy an'le anona letsy atsy a. Vorona hoe biby ah hoe inona ary ny atao? Mahatsy Tsimbazaza lesy misy fampisehoana amin'izany dia tongava ialahy mijery eo. Zay angamba metimety kokoa. Misy an'le. Mijery voay ve? Tsy vorona ny resahana eto fa tsy voay. Aiza ho aiza no misy an'le menarana? Ao an'le trano fitaratra. Hijery menarana ve? Tsy mankany amin'le menarana fa vorona no jerenao. Ary eto amintsika araka ny fanazavan'le tompon'andraikitra hoe misy misy vorona efatra hono eto, tsisy tsisy afa-tsy eto eto Madagasikara no misy azy. Alika. Pro. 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 Mibaliaka Pro, jiro enti-tanana mazava tsara no sady azo amanana finday. Pro. Mibaliaka. Mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Mirimage.